Alad fara kambin full ni volana octombre atana dimy be full siro arivo mbola farta fara kaminao any tsokatra ny indray amin'ny tialady ariva itia tanatany fandaharana tanjaka irezana aminao indray hiro vao ara-panatanjahantena rehetra sy ny manodidina izay ny taranja basketball avy hatrany no etsika anomboana ny fandaharana amin'ny tia ariva iti adiny samy malagasy ny dingana famaranana teo amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny Ranomasimbe Indiana io tolakandro totsaina tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena mamasina teo amin'ny fionany JCA sy ny SEBAM ho an'ny sokajy vehivavy dia tamin'ny isa fitopolo no roa amby valopolo izany hoe nandresy ry zareo SEBAM dia ny fionan'ny RNBC sy ny ASCUTA no mizotra amin'izao fotoana izao a eny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena mamasina atrany ny zareo hotshot ava Seychelles no teo amin'ny larana fahatelo teo amin'ny sokajy vehivavy raha toka ny voatoro ava tia Mayotte kosa no teo amin'izay larana fahatelo izay teo amin'ny sokajy lehilahy fa raha iverenantsika kosa arany ny dingany manasadalana izay totsaina teny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena mamasina atrany omaly izay lalao izay no tanterahana dia aro araha isika kely izay lalao izay voatany amin'ny ampahefampotoana voalohany dia efa nanjakazakan'ny SEBAM avy any Boeny ny fionana teo aminy sy ny hotshot avy atsy amin'ny nosy Seychelles tamin'ny isa mavesatra raiky ambin'ny folo amin'ny zato no efatra amby roapolo no nandavony andrizareo Seychellois teo amin'ny dingany manasadalana eo amin'izay sokajy vehivavy izay hatrany dia mbola ny ekipa malagasy ihany no nivoaka mpandresina nandritra ny fionany tamin'ny BCM Tsapare avatsy Mayotte satria dia tamin'ny zavalo amin'ny fitopolo no dimapolo no nandresen'izany fa eo amin'izay manasadalana izay hatrany ho an'ny sokajy lehilahy indray na dia hita honana tombo tamin'ny alehibeny vatana zaryzareo mahore dia tsy nahatsindry ny GNBC izay tena tsara fanafihana hatrany ampiandohana niezaka hatrany ny jeunesse canon na vatsy Mayotte nanenjika saingy tsy tafavoaka mihitsy ka tamin'ny isa fito amby sivifolo no valopolo no nisarahany roa tonta izanona antsika hatrany izay sokajy lehilahy izay mbola teo amin'ny dingany manasadalana hatrany ny fionana tena nandrasan'ny mpankafiny taranja basketball dia ny fionan'ny ASCUTA Atsinanana sy ny voatoro avy atsy amin'ny nosy Comore voatany amin'ny ampahefampotoana voalohany dia efa vonona ny aneo ny teknika ny sahady ry zareo avatsy Atsinanana satria tamin'ny isa sivy amby roapolo no fito amby roapolo nitarika hatrany izy ireo naniezaka ny anafika hatrany azary zareo Seychellois ny fanakaiky hatrany anefa ny isa azo ny roa tonta dimy amby efapolo no efatra amby efapolo teo amin'ny ampahefampotoana faharoa niady hatrany ny lalao ka dia tamin'ny isa dimy amby sivifolo no roa amby sivifolo no nandresen'ny ASCUTA andry zareo voatoro teo amin'n'ity dingany manasadalana ity adiny samy malagasy araka izany ny famaranana ho an'ny androany no ionany eo amin'ny dingana famaranana ho an'ity fiadinany tompon-dakan'ny Ranomasimbe Indiana ity eo amin'ny stamp kliobana ny CCCOI ireto ary ny voka dalao teo amin'ny dingany manasadalana izay nitonto saina omaly tetsy amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena mamasina teo amin'ny sokajy vehivavy ny SEBAM maniona tamin'ny hotshot tanisaraka tamin'ny isa raika ambin'ny folo amby zato no efatra amby roapolo ny JCSA niona tamin'ny BCM ary nisaraka tamin'ny zavalo amby fitopolo no dimapolo ho an'ny sokajy lehilahy kosa indray dia ny fionana teo amin'ny GNBC sy ny jeunesse canon nisaraka tamin'ny isa fito amby sivifolo no valopolo ny ASCUTA avy eto Madagasikara niona tamin'ny voatoro avy atsy amin'ny nosy Seychelles ary nisarika tamin'ny isa dimy amby sivifolo no roa amby sivifolo araka nefa natsidika teo dia mbola mizotra eny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena mamasina amin'izao ora itenenako izao ny lalao izay ionany ASCUTA sy ny JNBC izany hoe eo amin'ny sokajy lehilahy ko menanao ihany ny vokatra miandalana eo amin'izay fionan'ny JNBC sy ny ASCUTA izay fa noho izantsika azy dia andeha hivadika ho an'ny taranja baolina kitra kosa indray no mitsanony Barean'i Madagasikara tamin'ny isa mavesatra telo no ohatra ny ekipa pireneny centre afrika omaly tolakandro tetsy amin'ny kianjaben'ny mamasina fionana izay tafiditra amin'ny lalao mandroso fifantsanana savaranando ny tompon-daka eran-tany izay ho atao any Rosia ny taona valo amby folo sy roa arivo eo amin'ny taranja baolina kitra mazava ho azy afaka miandratra ny dingana manaraka ny Barean'i Madagasikara atao ariany ny voka dalao ho maliny mbola isany nefa ny lalao miverina izay ho atao ny talata izao mbola etsy amin'ny kianjaben'ny mamasina hatrany na izany na tsy izany dia ho sarotra ny an'ny centre afrika ny fiakarana any amin'ny dingana manaraka satria mila mandresy amin'ny isa efatra no ohatra izy ireo farafahakely no amin'ny lalao ho amin'ny atalata ho avy izao io
Tsina tohatra ny bariady Madagasikara mihitsy ny santrafrikana tamin'ity fionana teny amin'ny kianjapen'ny Mahamasina omaly tolakandro ity. Lalao tafiditra amin'ny fifanitsanan'ny mondiala valo ambin'ny folo sy roa arivo atao any Rosia. Nanjakan'ny Malagasy tanteraka ny fizaram-potoana roa. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny saroano ohatra ny Malagasy. Somary sahirana ny bariady tany amin'ny 20 minitra voalohany nahazo fatokisa tena ireo mpilalao taorianan'io. Tany amin'ny minitra fa 17 ny baolina voalohany matin'ny Malagasy rehefa nahazo tolotra tsara avy any amin'ny fanevi may tafe. Fito minitra taorianan'io dia mbola nokobanin'ny Barea ihany ny aratony Centrafrique. Baolina tsara tolotra avy any amin'ny fanevima nandalo amin'ny Carolus ary nofaranany Njiva kosa indray. Io isa roano ohatra io no nentiny rototany ala sasatra. Tany amin'ny fizaram-potoana faharoa dia mbola nahafaty baolina ihany Joan Paul ho an'ny Malagasy fa adosoa nanodaka ny Carolus ary notsenain'ny kapiteny Malagasy tamin'ny lohany. Tany amin'ny faran'ny fionana vao nanana fanafihana natahorana ny santrafrikana saingy navotan'ny tsatobi ileda mpiandro tsatobi Malagasy. Io isa telo no ohatra io no nentiny rototany saraka tany amin'ny fiafarahan'ny lalao. Azo lazaina fa efa lasa any amin'ny dingana manaraka ny tongotra iran'ny bariady Madagasikara. Mbola isy lalao miverina nefa ny talata izao eny amin'ny kianjabean'ny Mahamasina hatrany. Mila mandresy amin'ny isa efatra no ohatra kosa ny santrafrikana amin'io lalao miverina io raha te hiandrandra ny dingana manaraka. Raha tsy aivina dia ny Lion de la Teranga Senegal no hitona amin'ny Barea indray amin'ny dingana manaraka raha toka tafavoaka amin'ny talata izy ireo. Fa mbola izanona antsika hatrany izay baolina kitra izay ny ekipan'ny Mirage avy eo Sarpody teo amin'ny sokajy veteran sy ny ekipan'ny Angaranamotana no nandrovaka ny Amboara nandritra ny fiadinan'ny Amboara teo amin'ny fifananana baolina kitra. Mazava ho azy ny tontosaina tetsy amin'ny kianjan'ny zandarimarim-pirenena tetsy Mahazoarivo. Nampiakatra ny avo teknikan'ity fifananana ity ny fisian'ireo kitan'ny baolina kitra Malagasy fahiny izay nilalao teo anivon'ity ekipa ity izany hoe nandray anjara tao anatin'ny fifananana. Ny mitondra ireo tanikaetsany baolina kitra ho eo amin'ny sehatra federaly no anisan'ny fanamby ho an'ny mpitantana ity fifaninanana ity ankoatra ny fanoizana ny fifaninanana izay mety ho kianja roa no andray izany ho amin'ny andihan'ny manaraka roary. Lao fa marana teo amin'ny sokajy veteran nandritra ny fifaninanana baolina kitra etsy amin'ny kianjan'ny zandarimarim-pirenena etsy Mahazoarivo. Ity fionona teo amin'ny kavo avy eny Antaninarenina manao manga amin'ny sary sy ny Mirage avy etsy Sarpody manao fotsy ity. Ny kavo izay nahitany ireo kitan'ny baolina kitra Malagasy fahiny, toandry bonbon tao amin'ny FCBF fahiny, Rakotokely tao amin'ny FIVA Mitaloha ary Bernard Kely tao amin'ny Sokafoto fahiny. Na izany aza nanana ny traikefany ihany koa ny ekipan'ny Sarpody. Profonzany, izy ireo no nitarika raino ohatra teo ampelatsasatra. Folo minitra ny fidirana faharoa kosa, nanasala ny isa tamin'ny alalan'ny Koufran ny kavo. Koufran no takany Rakotokely kapiteny ary dia niditra soma tsara. Raino iray teo ny isa. Mbola naneho ny traikefany ihany ndreto kitan'ny baolina kitra fahiny ndreto izay milalao amin'ny kavo ka nanampy ny isa nytarihan'izy ireo rono iray. Minitra vitsy taorian' io, voasalan'ny Mirage ny isa rono roa, isa ny farany ny fotoana radalana. Tsy maintsy niditra tamin'ny tsitsoromamby isarana ny rotota tamin'ny alalan'ny tirobu rono iray. Teto no nandresen'ny Mirage avy eo Sarpody ny kavo avy eo Antaninarenina. Ny Mirage avy eo Sarpody arak'izany no nibatany Amboara nandritra ity fifaninanana baolina kitra atetsy amin'ny kianjan'ny Mahazoarivo ity ho an'ny sokajy veteran. Teo amin'ny sokajy senior kosa, ny Angaranamotana no nibatany Amboara rehefa nandresy ny intervention avy etsy ampamantanana tamin'ny alalan'ny tirobu ihany koa rono ohatra rehefa nisaraka tsala aotra no ohatra tamin'ny fotoana radalana. Ny hitondra ireo tanikaetsan'ny baolina kitra eo amin'ny sehatra federaly no anisan'ny fanamby ihany koa ho an'ny mpitantana ity fifaninanana ity. Amin'ny lafin'ny teknika moa dia efa tonga aty amin'ity tiaray atao gazera ity daholy a ireo olona ekipa manana ny maizy azy
tu an bomboza de tu am PFE, tu an racutkel de tu am fivami, au concore o echipa unei nekele am PFE, niscucu talu tamniar talu muzan, va iva ce tunde tu plac lut kelele fan lotit taul, zade de sanga tia, renul den na fota tatiera ca, na fota tatiera ca ni pol, la kita de tiam ni fraisa na faru, din adira va de tam tikiaza mazuri, ki un namne tu mazuri, fuzo se va itunda in de tanura, din adira de sluf timbnial, tu nu e 10, 13, 15, 17, se ia nou etna ne-amni ane federațion la mizan. Mitu Kianzarunu Andraini, Andian Manarak. Fawani zei, taranza yumbuna ni zei achan, fawani bolna lava lava kusa, indrete tena mbula wanatu, ni fifan sana ni sambunjana achan, ni zawa, ni fifan nanana yom, ni fiadine ni tubdaka, ni seksyon na tanana riverin vujic, ni zni lalaw, na tulchiti seksyon na iti humal si anjuan, tete am ni kianza parka anusatus, ni kianza nalakpi, anisa ni shtavavoka nanjesi, mazava nanluna, ni pifan anjana tam, tene nuzat, ni FTM, refa nyona tam ni 3FA, humal, ya sabuts, di membro pol nu tel, ni zan sara ni rututa, muta natat era ca murzaro, ire tu fara ni atam nize isa izai te omni fionan. Anisa ni la lau volat, am ni fifan tana na isam bundu nan fidi nan tu pna kan seksion na tana vil, da tine ni kian tana nusatu, ati fionan am sardi. Nfuga nan desi muda fona tam nisa, ti mi amru pul nutel ni FTM, ma manu wakan zumaitsu, nan lona ni troaze fa, nan lau wakan zfuzi. Ira nefa futungan pol la mat voluan te om la lau. Tamin'ny fiafaran'ny fizaram-potoana voalohany mihitsy vao natongeseny FTM ary dia voatsara izany fito no ohatra nisa teo ampialatsasatra. Mbola natombo tamin'ny isa ihany ny FTM matany amin'ny fizaram-potoana faharoa raha CPP iray ihany kosa no azo ny 3FA isa farany 5 no 3. Toy izao kosa ny vokatra hafa fitamibana ndresiny VRC tamin'isa 7 no 20, RCL nandresiny HTAA tamin'isa 20 no 30, Sacre nandresiny FTVM tamin'isa 5 no 3, Matador sy FTV15 Sarakatsala 3 no 3. Tamma 2 nandresiny Tafia tamin'isa 7 no 30. Fa vazantsika hatreo izay taranja iombonana izay fa hivadika ho an'ny taranja ho an'olotokana kosa dia ho an'ny taranja lomano. Vina petraky ny eo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja lomano. Ny anakekezana bebe kokoa ireo mpilomano miainga any amin'ny kloba izany makany amin'ny likiparitra manerana nosy ho amin'ny ity taom-pilalaovana 5/6, 6/5 ity raha nambaran'izy ireo. Manoloana ny olana ny amin'ny tsy fampian'ny fotodrafitrasa eto an-toerana dia efa nanome toky ny federasiona fa hijery vaaolana mahakasika an'izany. Eu am ni fampretom ni fampresant am ni ministera pia de ni ministera ni fanatanzate ne izany rahavary. Isokatra ny voalohan'ny volana novambra ho avy izao ny taom-pilalaovana 5/6, 6/5 ho an'ny taranja lomano. Isaraka izany ny fifaninanana lomano mirefy 5/20 metatra ao amin'ny dobo filomanosana etsy amin'ny ANSMP filoha amin'ny hoandro io. Ny safidy ny loa hevitra natation pour tous ny federasiona ho amin'n'ity fisokafany taom-pilalaovana ity ka na ireo tsy mbola manana karatra mampikambana azy dia afaka andray anjara amin'io fifaninanana lomany io avokoa raha ny fanazavany ny tale teknika nasionaly. Anasanay ny licencié, ny non-licencié mpianatra sy izay hoe mpakafy ny masters izany hoe ny 5/20 taona miakatra na mpiasa io na mbola mpianatra izany dia asainay daholo ary asainay koa ny handisport. Tena tanjona koa izany dia ny hoe fampiroboroboana an'ilay lomano ary tanjona koa dia anisany hoe hijerena an'ireo tanikety laharam-pahamehana nay izany izay hoe misy ny compétition ho karakarainay amin'ny izany hoe ho décentralisena izany ny compétition mety isy any amin'ny faritra boeny, isy any amin'ny faritra tsinanana,
izy koa any amin'ny faritra Vakinakaratra fa le ouverture an'le saison loha dia hoe ho ataonay eto Antananarivo. Ampiavaka ity taom-pilalaovana vaovao sy ny mpitondra vaovao eo anivon'ny federasiona ihany koa dia ezahina hatrany ny anakekezana bebe kokoa ireo mpilalao amin'ny alalan'ny fanatanterahana fifaninanana isandrahaka manerana ireo faritra rehetra eto Madagasikara. Mbola olana hatrany anefa ny tsy fampin'ny fotodrafitrasa eto an-toerana satria tsy misy afa-tsy ny dobo filomanosana ao amin'ny ANSMP filoha ihany aloha no manara-penitra hatreto afaka natanterahana ireo fifaninanana. Ho an'ny federation vaovao zany a amin'ity fotoam-pilomanosana dimy ambin'ny folo sy roa arivo, enina ambin'ny folo sy roa arivo ity a, dia hiezaka ny federation a anakaiky kokoa an'ireo mpilomano indrindra any amin'ireo faritra akoatra ny Analamanga moa dia efa misy fiaraha-miasa fangatahana fiaraha-miasa ao amin'ny ministera PIA dia araka nyvoalazako teo koa ny fampitombona anisan'ireo mpilomano na ny nombre ny licencie zany a eto Madagasikara. Manomboka ny voalohan'ny volana novembra ho avy izao araka izany no isokafan'ny fifaninanana rehetra ho an'ity taranja lomano ity ka ny faritra Analamanga no isantarana azy. Fa ho an'ny taranja tenisy kosa indray dia mpilalao mendrika miisa dimy ambin'ny folo avy eto amin'ny ligna Analamanga, izany hoe enina avy any amin'ny liga Tsinanana no andray anjara ho amin'ilay fifaninanana nampitondra ny anarana hoe Open de Toamasina izay ho totosaina any Toamasina mazava ho azy ny fa enina ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao halaoary. Ity no andehan'ny voalohany amin'ny Open any Toamasina no anomboana azy amin'ity indray mitoraka ity. Tafiditra ao anatin'ny politika ny fanapariahana hoentin'ny federasiona malagasy ny taranjany tenisy zao rahaloha zao raha ny nambaran'ny filohany tsy aliva Rajobel. Aritra telo andro dia ny enina ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra izao ity fifaninanana ity. Hoy izany ho izy ny anapariana ny fifaninanana ny amin'ireo ligy enina eto Madagasikara ka ny faritra Tsinanana no isantaran'izany. Fotoana iray lehibe ihany koa nahafahan'ireo mpilalao malagasy maneho ny talentany sady ho fanomanana sady ny fifaninanana mba tsy hanany sarotra indrindra ho amin'ny fihetrehana ny fifaninanana ny raisam-pirenena ho an'ity taranjy ity. Ho amin'ity indray mitoraka ity dia feranao raiky amin'ny roapolo ihany aloha mpandray anjara atomombana sy hampirindra tsara ny lalao ho ny filohan'ny federasiona. Hatreto dia misy dimy ambin'ny folo ireo mpilalao avy eto amin'ny ligna Analamanga no nisoratra anarana ho amin'ity fifaninanana ity. Ny fihetrehana ny fifaninanana nampitondraina ny anarana hoe Tournoi Petit Doc ho atao atsy amin'ny nosy larenao indray no fandaharam-potoana ny federasiona manaraka ny fahavalo ambin'ny folo hatramin'ny fahefatra amby roapolo oktobra ho avy izao. Andray anjara ho amin'izany i Vahira Barjona, i Marcel Rabeniriny, Andritoavina Ratsimandresy ary Miaro Zora Kotondrambo. Fa ho an'ny taranja tsipika ny edibe kosa indray izay mbola tsy mivahatra amin'izao ny olana eo amin'ny federasiona malagasy ny ity taranja ity sy ny klub seiana ny klub ivato aéroport mahakasika ny fiatrehana ny tompondaka eran-tany eo amin'ny sokazy junior sy senior vehivavy izay ho atao any Bangkok Thailand samy miziriziry amin'ny heviny iroa tota ny seia mitaky ny fampiarana ny fitsipika amin'ny feny fifaninanana nasionaly izay napetraky ny federasiona tany am-piandohana. Ity farana nefa dia mikiry amin'ny fikitihana sy fanoloana ireo mpilalao izay andrafitra ny ekipa pirenena izay hiatrika ity tompon-daka eran-tany any Bangkok Thailand ity sharaoary. Mihenjadro notady eo amin'ny federasiona malagasy ny tananja tsipika ny itibe sy ny kluba CIA mametraka savorivory ny fihetrehana ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny sokady junior sy senior vehivavy atao any Bangkok Thailand ny faraky amin'ny telopolo oktobra hatramin'ny fahavalo novambra izao. Ny ekipan'ny CIA no tokony hiatrika ity fifaninanana ity raha ny fitsipika napetraka ny federasiona tany amin'ny fifaninanana nasionaly. Izy ireo mantsy ny tompon-daka teo amin'ny fifaninanana na ny sokajy junior na ny sokajy vehivavy. Mikasa ny ireo mpilalao sasany eo amin'ny ekipa nefa ny federasiona hiatrehan'ity tompon-daka eran-tany ity. Eo ny fototry ny olana. Tsy nanaiky ny mety ho fikitihana ny fanajanonana amin'ny mpilalao ny CIA na dia iray azy. Mitaky ihany koa izy ireo mba hampiarana ny fitsipiky ny fifaninanana nasionaly izay manambara fa ny ekipa tompon-daka no isolotenan'i Madagasikara any amin'ny fifaninanana ny raisam-pirenena. Miantso ny tompony andraikitra mahefa izy ireo arak'izany mba hijery ty olana ity. Tsotra ihany izany ny tena zavaratatsiana e aloha dia ny fampiarana ny reglement izay napetraky ny federasiona momba ny hoe izay ekipa nasionaly isolotena an'i Madagasikara ampiadiana ny tompon-daka eran-tany. Anjetriny moa izy zany dia ohatra ny mandrirarira ny lisika ny tena antsonay zany a dia atsipy any amin'ny manam-pahefana
mai fare de sana baratunca, ba, îți e câte un tirarati, ba, și ba panzacan în fața marinei, nu zic? Namur panu gazet multe club tini zumala sateu, bulam tucus antantar, eu am brutunt. Fa ivad cataranza afata terra ke kosa iretsika de ni fifanana na bra de fer la loza karakara ni fandarna TV plus ni TV plus Madagascar mo ity lalao ity overfeu top fa andro andro voloany ao amin'ny ity lalao ity ho an'ny dinany fifantsanana fifanana bra de fer ity ekipan'olo misa timapolo no soratra anarana ho an'ny tamin'ny ity dia mitoraka ity izany satria ity no andian'ny voloany dia raha loha raha sika ny sombany tamin'ny izay lalao fifantsanana izay tamin'ny androany. Ia, de Raka, Eric Nicola, Naresi Ertina, mi-a făcut un tigăr manarac. Azi. Ia, de la Avni, Angi Ken Giroa, i tot sua, la fel ca ce am un tigăr manarac, Angi Ken Giroa. Ia, de la Avni, Rufin și Mirai. Să facă boara, să facă la mea. Ok. Să facă ce am tine la mea, că s-au cinci. Adoc cu bani, mandă să vii la mea, să zic zău. Zara zane în zi, sură ce n-ar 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 Manomboka raha ampitsino anarainao ny fizotrina izay fifantsanana voalohany izay ao arian'ny vaovao amin'ny fiteny malagasy eto amin'ny TV Plus Madagasikara hatrany. Fa ivadika amin'ny taranja ayady kosa indray hanamarika ny fahafolo taonany ny club Le Petit Lion eo amin'ny taranja kungfu ushu amin'ny faraparan'ity taona ity raha nambaran'izy ireo a dia ankalazaina miaraka amin'izay ihany koa ny fahadimy ambin'ny folo taonana nabiazan'ny rabe mahavonjy Gilbert na fantatra amin'ny anarana hoe maître bema ireo mpikatroka kungfu marobe izay efa nandalo teo aminy. Amin'izao fotoana izao dia manana mpianatra manodidina ny 50 eo ity club Le Petit Lion ity efa maro kosa nefa ireo lasan'ny kopakelatra no ny fampianarana azony tao amin'ny ity kluba ity satria ny fanapariana ny taranja no tanjona napetraka ireo mpitantana teo anivon'ity kluba ity hiaraoary. Mbola mijoro ary ankalaza ny fahafolo taona ny club Le Petit Lion eo amin'ny taranja kungfu usu ny faran'ity taona 52 ity. Homariana miaraka amin'izany ihany koa ny 50 taona nampianaran'ny maître bema tao amin'ny club. Nandalo sedra maro sy dingana maro ny kleba na hatratraran'izao taona maromaro ny orenana izao. Manana mpianatra manodidina ny 50 eo ny Le Petit Lion amin'izao fotoana izao. Ratsana hafa tao anatin'ny kungfu ny tena ny aingany tany am-piandohana raha ny fanazavan'ny mpitantana. Ny taona 52 kosa no nivadika ho soa ny ratsana nisy azy ireo ary notazomina hatramin'izao taona 52 izao izany. Mpikatroka mafana tao amin'ny kungfu isany tenanay. Ary ny isany tena nipoirana sy nazahoana tso-drano na mpianatra. Kanjo mola izy nisy olana tsy dia miankina amin'ny tenako loatra fa arataratasy no nisy. Nandeha teny norasony fotoana, za tsy nanaiky fa nikaroka lalana foana. Dia isaorana an'Andriamanitra lehibe satria ny ministera mihitsy no nitaridalana dia nanoro any fisiny ny Fédération Ushu de Madagascar. De nandeha teny aho tamin'izay fotoana izay. Kanjo fanitsy tamin'ny fotoana nanaovana stage national tsara tamin'izay taona 50. De tonga dia voaray mpikambana ny tena dia eo amin'ny manitsaka amin'ny 40 taona nampianarako izany izao fotoana izao fa nanaovana ny osoa. Folo taona katroka amin'izao taona itsahantsika izao. Napetraka ho tanjona ho an'ny hoavin'ny kleba ny fandraisana anjara amin'ny fifaninanana sy ny tompon-daka nasionaly raha ny fanazavan'ny mpitantana hatrany. Yeah.
Fati mazara de niresa ki sa mbola silopody any hoe tsika maranana ny fandarana amin'ny ity alahady hariva ity hiaraoary. Io ary le nylazaiko anao tonton o le rastazary leopody a. Efa azoko sary an-tsaina io, efa azoko nofy, efa tao aneritreritriko, efa haiko e. Tsy atoronao an'izany tsony a, taintaina fotsiny izao hoe toran'ny hafaliana any amin'ny katedraly any ianao. Ny hafaliana tsy mba matoran'izany raha olona tony tsara ohatra ny saim-bolina ry leopody a. Fa lay tsindrinandriko tanteraka misy no mbola mahavalalaninay hatramin'izao. Eo indray ianao de iteny hoe mpaminany a, efa hoe efa vita tamin'ny andro ny boky be ho any zavatra ohatran'izany, tsy misy mahavita an'izany tsony amin'izao. Ka raha tadidinao ny teniko tamin'ny herinandro de mety anaiky ihany ianaoko. Nyteny aho tamin'izay hoe anao santra foana ny santra afrikanina amin'ny sabotsy. Inona tokoa? Reraka mihitsy ny afrikanina ny azakazaka nitondra ny baolina teny afovoan'ny kianja. Inefatra be izao satria izy koa no nandaka amin'ny baolina voalohany. Aza be resakeo ry saim-baolina. Fa na izany aza ho a, mendrika foana rehefa fandresena e. Nafinaritra mihitsy ilay menon'ny mpinon'ny katedrala mioraka isaky ny metsika. Aza donoana nefa ry saim-baolina, afrikanina reraka sady tsy nahay nivavaka tao amin'ny katedraly ireo maly ireny. Tsy hainao izay ataony eo amin'ny talata. Mety ho tonga masika izy dia izy indray no hanoto mpiny teratany. Ary ohatra ny maniry lozany ianao izany e. So dia mba efa mahaly eto ary sika. Fa mbola zavatsarotra koa anie izany e. Natao sarisary mibangireny vohatra santrafrika ny katedraly tamin'ilay lalao mandroso iny. Mila mandresy efatra no ohatra izany ny afrikanina amin'ny talata raha te hiala amin'ny omby dia hidonina amin'ny liona. Iza indray ty lazainao fa liona? Io mame tapetaka anarambosotra io ihany le mampiadiady foana man'olona. Senegale re izany, Lion de la Teranga no anarany. Io ekipimantsy no miandry izay mandresy amin'ny fionantsika sy ny santra afrikanina. Za aloha mino amin'ny talata e. Aninona fotsiny eo ry mamy Gervaisy ry François no tsy anakana. Everinao fa tsy sarza mihitsy koa ve ry Paul sy ry Abela ry Dafe? Manga ny fotsiny ny hazakazaka tsy misy fehefarany ataondry Masy Jiva ary Karolus. Aza matahotra anao fa minofo fotsiny andry leopody a. Tonga dia niadiny omby sy lio anaraina sary an-tsaina fa niamin'ny talata efa namany voatoty eo amin'ny kibony ireo. Dia izany koa namarina ny fandarana tamin'ity androany ity dia ankasitrahana isika rehetra tany an-tokantrano nanaraka izany hatra amin'ny farany a. Isaorana ihany koa ireo ekipa rehetra nanampy tamin'ny fanatontosana ny fandaharana ho amin'ny herinanio indray ny fotoanantsika amin'ny anora hatrany velomatoboka.